Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 7 martsa 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia 8 martsa 2023 amin'ny ora maraina. Mbola hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanana noho ny alon-drano vaventy avy any atsimo sy ny alon-drano ateraky ny Freddy. Hahery ny ranomasina eo anelanelan'ny 3 hatramin'ny 5 metatra. Araka izany dia toy izao ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Fampitandremana amin'ny loko mena eo anelanelan'ny Morondava sy Taolagnaro. Fampitandremana amin'ny loko mavo eo anelanelan'ny Cap Saint-André sy Morondava. Etsy andanin'izay dia ho mafy ihany koa ny fitsokon'ny rivotra, 45 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora miaraka amin'ny Freddy. Mahazo filazana amin'ny loko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'ny Morondava sy ny Taolagnaro. Fampitandremana amin'ny loko mavo kosa eo anelanelan'ny Cap Saint-André sy Morondava. Entanina hatrany izany ny olona rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny atsimon'ny Antalaha ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanorana no an-dranomasina, ny haavon'ora dia 1 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihena 9 kilometatra isan'ora izany any atsimon'i Toamasina manomboka maraina. Onjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana matevina, any atsimon'i Mananjary, ho maina kosa ny Ikafo. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra any an-tendrony avaratra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa ny atsimon'i Mananjary ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Onjabe ny ranomasina, hahery rehefa any atsimon'i Vangandrano. Ny haavon'onja dia 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Mety hahatratra 3 metatra izany any an-tapany atsimo. Misy kosa ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho an'i Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, anorana tandrifin-drahona mety hatevina amin'ny tapany atsinanana sy manakaiky ny Cap Sainte Marie. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery amin'ny ankapobeny ranomasina, ny haavon'onja dia 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Misy kosa ny alon-drano avy any atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona matevina, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 35 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toliara. Hahatratra ny 65 kilometatra isan'ora izany indraindray fa hihena miandalana kosa rehefa manakaiky ny fara-fe-potoana. Any avaratr'i Toliara, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana manomboka ny atoandro ka 45 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra. Mety hahatratra 4,5 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Mbola hisy ny alon-drano ateraky ny rivodoza Freddy. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mety arahin'orana tandrifin-drahona. Mety ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora kosa. Onjabe na hahery be ny ranomasina, ny haavon'onja dia 1,5 ary hahatratra 3 metatra manakaiky ny Morombe noho ny alon-drano ateraky ny rivodoza Freddy. Cap Saint André hatrany Analalava, anoram-baratra ary mety ho betsaka indraindray manakaiky ny Cap Saint André. Ho avy avaratra andrefana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panoza ny ranomasina, ny haavon'onja dia 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anoram-baratra mitsitokotoko, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panoza ny ranomasina, ny haavon'onja dia 4,8 metatra.